Efa hitanareo tsara amin'izao fihetsika izao izany a, afaka mipetraka ireo elah amin'ny voalohany. Dia ataovy manaraka an'io ravimbodin'i madama ilay miakatra midina io ny felatanana. Rehefa miakatra dia miakatra ny felatanana elah, midina dia miakatra ny felatanana elah, mba anisan'ny tsy mandreraka ilay vehivavy koa ilay izy rehefa ilay manetsiketsika ravimbody ohatr'izay ny vehivavy. Ny tanan'ny elah ihany koa dia ataovy manaraka ny fe rehetrarehetra iny dia ilay jereo ilay tanana miroso iny izao mikitika ny ery amin'ny nono ny dikan'iny tanana miroso iny. Ilay nono mipelipelika ery, ataovy malefadefaka aloha fa sao dia tsy atao mipelipelika tsy hay hoe manao ahoana eo fa resao madama hoe dia ataovy miadakadana, dia somary kitiho atao ambany foitra ny vehivavy satria mahafinaritra ihany koa eo. Dia ampanaro manaraka an'io ravimbody io foana ny felatanan'ny lehilahy manodidina rehetrarehetra io fa tian'ny vehivavy. Afaka matory amin'izay koa elah. Te avelao i madama hanao izay tiany rehetrarehetra eo na hoe miroso kely na mihemotra kely dia mba ampio ilay dokam-barotra hoe ohatry ny ahoana ny tena itiavan'i elah ankialanina satria izay mahafinaritra foana ilay somary dokam-barotra ohatr'izay dia anjaran'ny vehivavy avy eo no manetsiketsika sy manao izay hampety an'ilay izy rehefa ery ambony ery, rehefa mandeha ny dokam-barotra ataon'i elah. Somary ampio kely foana ilay mikitika ilay ravim-body eto dia tsara.